Misy fiangarana amin'ilay Nahary iny ange le fiainana e. Satria zao aty zao a, na milatsaka ara ny orana sy ny retraretra de madio foana io, mandio foana ny fiara sy retraretra, fa le tsika zany vao latsaka ny orana de tena tonga de fotaka, fotaka mena, mena be na fotaka mainty be. Fa aty zany a, samy milatsaka ihany ny, n'inona moa zany ny orana sy ny any ambony any, de aty a. Fa fafana kely fotsiny dia madio. Dia jerenareo zao io. Ireny zao reny amin'ny trottoir ireny zao raha antsika any zao tena le vovoka sy fotaka be ireny. Fa dia jerenao zao a. Ny fiara madio ny fiaranao satria miraraka fotsiny le zavatra dia zay. Aty tsisy hoe tondraso sio kely, tondraso sio kely fa tena maloto be le fiara satria avy ny voyage. Aty a tonga de kopakopahana kely fotsiny ny fiara de jereo madio tsara. Zay le izy. Ohatran'ny misy fiangarana ihany ataon'i Jesosy ho an'ny vazaha sy ny gasy. Raha ny Anosibe an'ala zao zo hoe milatsatsaka ohatran'izao ny orana, tena fotaka, fotaka mena be na fotaka mainty be, maloto sy velona ohatran'iny ny fiaranao.